Bro, ajanao edy moto antsika za tragno tsy mety andeha izy edy. Karakory anao Andriamantsagna ao? Ya, ajanona zaho anao, zaho Andriamantsagna ao. Io e, za tsy mavozo. Ha, io tragno misy lolo zay, za tsy mavozo. Izy lolo fa zaho olo. Mandehana anao bro fa za eto doko zaho Andriamantsagna ao fa anao mandehana. Zay fa mpizaha fogna ihany. Bakô anao mipody mangala za. Ô lolo, ô lolo. Rehefa mpisafo, olo ndraiky lolo boka fa mpizagny any. Zay za, ino raha miseho agnatin'ny tragno ty ato? Anao ngiako edy tsangoko any edy aboaro lolo fahaizana anao boka anao koa mafy mary. Za bakô mangala anao agny sy zay raha. Regninao, anao ngiako zalahy edy za tsy ho andrô. Anao za raiky fo midô. Mandeha anao bro, fa za test raha zegny. Sy 6 heures anao mipody. Raha ndeha za, zay raha tragno misy lolo zay raha fa marako, mariky herign'olonakahy. Ny, za ka fa maregny olo magnofa vary zay, fa ndraiky totoeko fô ihany za tsy mijery hôfa vary zay. Aza efa amindroindreo olona e tragno ty, tsisy masaky midôko eto, mba faible anao sy be ty, fa atahoragna ino loatra zala? Ha, karaha zay zanaka ambanivolo zay tsary misy raha atahoragna, na dia mpahily totoinay fô, intsaka tragno ty. Karaha maregny raha mantsimantsiny za zegny zalahy. Fa hafa le. Ha! Oe! Maty! Oe! Ah, tsy haiko tafandry zala za igny e. Ah, asa karakory tsangoko any zay zala. Ah, izy nagnano mafy nandry amy tragno ary. Tragno misy lolo be igny izy nagnano nehaneha mandry matragno. Mesa za ndray aminany agny. Ah, karakory ma? Ah, somary tafandry zala tsangoko any e. Ah, azafady e, somary tara hely. Karakory izy tô? Ah, tsy rano kotrana tô. Ino ma raha hitanao tao tsangoko any zalahy ambara za baka raha hitanao tao. Tantara aminakahy raha hitanao tao za mitandregny tsangoko any zalahy. Ah, anao karaha tsy mivolagna anao mangigny fo. Anao karaha tsy mivolagna za koa mitandregny anao, za mitandregny koragna raha hitanao tao. Ah, za mba te hiraha. Mandeha ao boka anao mahita izy fa za boka fa tao. Ajanonay eto zao e, andray mangoroko eto za mijotso eto. Ya eto za, za jotso eto. Aleo fô anao. Antsika karaha ajanonao andolo eto zalahy tsangoko any zalahy, tsy hahita raha eto antsika niany zalahy. Za kony fa eto e, mandehana fô anao. Ya, za fa eto. Aza atao koragna songetaka eto zalahy tsangoko any e. Ha, hô. Karaha fa tso. Aia anao? Ah, tsangoko any. Eh, eh. Aia anao? Miboaha eto fa antsika andeha. Ay, tsangoko any. Aza. Karaha nanjavona. Ah, ah. Ah, ay. Ah, karaha nihevaeva anao tsangoko any. Tsangoko any. Anao mara fa tsy olo. Anao manaty manao anao nandry taona anao ma karaha tsy nivolagna baka anao karaha anao ndray karakory anao mara fa naty. Ah, tsangoko any anao ndray karakory. Maty zaho tsangoko any. Ninganao zaho. Anao baka fa nivolaniko. Fa nivolaniko anao za mandreo anao mbola nandry eo. Anao zao amizay naty anao zao namandreo. Aia ka tany misy fatinao tsangoko any lolonao fo hitako. Aia misy bolongam-patinao. Zahavako andeha levoko. Aia anao tsangoko any. Oh oh. Aia tsangoko any. Alahelo za. Miaro zaza raiky tavela eto. Graso bro anao za matahotra fa tondroko andra igny e. Anao za matahotra za. Ko anao magniza eto fo za. Agnatera folera. Ya, fa ianao tsy hay be karaha anao magnitry miady aminakahy. Ya, rongony agnatera aminakahy fô bro. Ya, fa tsisy problème anao. Sambatra raha tianao hitanao. Ya. Anao ngako e, azafady aminao tsangoko any. Tsangoko any. Anao karaha tsy faly tsangoko any zalahy. Za faly bro.